Manantitra ny arabao mampirarintsoana reo tompoko lasy sy tompoko vavy ary manasa ihany koa anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. Mbola ny akon'ny fifidianana solombavam-bahoaka ihany aloha no anisan'ny mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao. Ho an'ny olona any amin'ny faritra izay naneho efitra dia maro no nilaza fa mangataka izy ireo ny anafoanana mihitsy ny vokam-pifidianana tany amin'ireo faritra sy distrika izay nahitana ny fanitsakitsahana ny lalàna ary teo ihany koa ny tsy fiheverana mihitsy ny antsoina hoe zo ao anatin'izay fifidianana izay. Anisan'izany ny tany amin'ny distrika ny Ambalavao Tsien Paris ary dia ndeha hoarahantsika ny tady baovao momba an'izay tateriny Edena Elia saryny Mathieu Prince. Tsy mipetrapotsiny fa mbola mitoetrany ny fanangonana ireo profo manamarina ny fisian'ny osoka sy ny alatra ary ny tsy fanajana ny lalam-panorenana nandritra ny fifidianana ny solombavam-bahoaka no tanterahina ny 7 Mei lasa teo. Saika mitovitovy avokoa ireo tranga manerana ny faritra niseho mialoha nandritra ary taoriany ny fifidianana iny. Ato anatin'ny fitsipika mifehy ny fifidianana ato anatin'ny hoe article 22 mamaritra mihitsy ato anatin'ity article 22 ity fa tsy azo ampiasaina akoatra ny stylo ary le stylo stylo à bille bleu. Zay zany préciseny ato anatin'ity ity décret anankiray ity. Mino angamba fa ho antsika rehetra eny ho antsika tompony andraikitra ao amin'ny senia na eny amin'ny ivon'ny sedy a dia miara-manaiky. Ho an'ny distrika ny Ambalavao manokana moa zany a dia ho singaniko manokana eto fa nanao fanambarana ny eny sedy ny andro ny fifidianana maraina ny andro fifidianana zany nanao fanambarana zareo tao amin'ny sedy a hoe tsy azo atao izy ary ato aminay le oronam-peo azonay omena antsika zany zay oronam-peo zay a tsy azon'zareo atao a tsy azo ny mpifidy atao ny mampiasa n'ilay marker na mampiasa n'lay kase x fa stylo manokana mbola namafisiny zareo zany zay. Ary ny zavatra tena nagakanay moa zany rehefa nisy le fitsiriana nataonay a dia tena nitranga le izy satria nahazo tatitra zahay dia nitranga le izy hoe io marina zany fa mipetraka le cosage x amin'ny alalan'ny marker na fatra indrindra fa ny kase x hita zany zay. Ary io zavatra io zany rehefa mifampiresaka zay teo anivon'ny distrika maro a maro be le distrika nampiasaina tamin'ny alalan'ny resaka fangalaram-bato le izy ary rehefa tena nanontaniana teny anivon'ny sedy a tsy nisy mihitsy andreo fitaovanareo nivoaka avy ety amin'ny seni avy ety amin'ny sedy tsy nisy zay. Ary zay zavatra zay zany mbola mafisina eto fa tena feno osoka mila mitodika tsika eny anivon'ny distrika fa feno osoka le fifidianana ataontsika teo. Manoloana izany indrindra dia ametraka fitoriana eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izy ireo ny amin'ny anafoanana ny vokam-pifidianana tany amin'ireo biraom-pifidianana izay nahitana tsy fahatomombanana ary indrindra amerenana ny fifidianana tany amin'ireo toerana ireo hatrany. Zay dia fa ao anatin'ny fametrahana requête raha ataontsika hoe ho atoranareo a reo mbola tavatra reo profo reo tsy zavatra hoe profon'ny foroninareo akory fa profa ilay olona any anivo any fotony mihitsy no mitsangana nanantona anay hoe zao daholo ny zava-misy dia nanoro tena moa zareo zany nanao an'le fijoroana vavolombelona zany hoe ny rekety a efa andalana ny ametraka anazy a eny anivon'ny ACC zany zahay a amin'izao ora sy fotoana izao fa naizana jany dia ity zany dia tena ho tsindrinay tya mangataka zahay famerenana voalohany indrindra aloha mangataka fanafoanana ny vokam-pifidianana eo anivon'ireo distrika hitranganyireo zavatra reo hosokareo rehetrarehetra. Faharoa manaraka an'izay mangataka ihany koa zay famerenana ny fifidianana amin'ireo distrika izay nisehony ireo zavatra rehetrarehetra reo ihany koa. Efa maro ireo profo mivoaka etseroa mikasika ny tsy fahatomombanana ny fifidianana andrasana araka izany ny didy tsy azo ivalozana avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mikasika ireo fitoriana marobe momba iny fifidianana iny izay efa voaraina izy ireo. Momba ny resaka fifidianana solombavam-bahoaka ihany dia tsy afaka ny angina ny ampanjaka telotroky any amin'ny faritra atsimo atsinanany Madagasikara manoloana ny fandikan-dalàna sy ny fanitsakitsahana ny lalàna izay mifehy
ao anatin'izay fifidianana solombavam-bahoaka izay. Nanao fanambarana ireo ampanjaka telotroky avy any amin'ny faritra atsimo atsinanana ireo ary ny teny tamin'izany dia ny antefa tamin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Germain Nomenjanahary no mitatitra ny vaovao sary ny erizora Jaonarivony. Nivoaka tamin'ny fahanginany ireo kandida avy any amin'ny faritra amin'izao fotoana izao manoloana ny olana sy ny alabato ary ny fandikan-dalàna izay nitranga tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo iny. Tsikaritra mantsy efa nihosihosena tanteraka ny zon'ny Malagasy raha ny zava-misy no jerena. Nambarany kandida iray avy any amin'ny antoko VTT fa mibaribary toy ny vaiankandrina ny fandikan-dalàna izay nataon'ny kandida natolotry ny IRD ny andro ny fifidianana satria mbola nisy ny trangana fampielezan-kevitra ankolaka nataony. Mitakiny anafanana ny vokatra arak'izany izy ireo ary manankina izany eo ambany ny fahendreny ny HCC. Baiko na mpanjaka amin'ny isaky ny telotsoko zany isaky ny foko zay misy any fa tena mbola misy fiantsaikany be zany amin'ny lafina fifidianana efa mahatokony HCC sady zany zay a fa andravagna an'io fifidianana io ary amerina an'io a ampilaminana zany a ka dia fankinina aminazy a ray aman-dreny be a satria izy ireo dia gasy a fantany zany resaka fihavanana malagasy zany a ary tany amin'ny tapany atsimon'ny distrikan'ny farafangana koa moa zay nahitana ny kandidany IRD andro talata lasinainy fifidianana vita talata sy larobia mbola magnova PV agnatiny a distrika daholo zany rehetrarehetra zany ary ny fadosoana maro samihafa zay nataon'ny kandida ao anatin'ny moment fifidianana ny lady maraina ny sasany a ao amin'ny silence elektoraly mbola misy mizara vola mizara salovagna mizara t-shirt dia zany rehetrarehetra zany ananana preuve daholo a ka noho izany a manainga mavesatra ny HCC zany a zany hoe raha natao zany banky tokana amin'le raha dia ny fifidianana atao amin'ny distrika ny farafangana zany a dia fifidianana fotaka miara-pombo. Manoloana izany dia nisy ny fanambarana izay nataon'ireo ampanjaka telotroky tany antoerana momba ireo trangany seho nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka ireo. Asa diolambo fanteterena mbola nampiasaina ny kalôny regny nanempora ny vahoaka misy taratasy mandefa hoe vonina omby zay talàna sy mifidy ny kandida Félicien mbola misy kateriteky zay zavatra sy tokony isanaka amin'ny vahoaka malagasy anatiny isan'izany ny foko zafisoa raha sy maneky zatry ny lalanjirinina da kosa sy maneky tsy azo pepohina ohatra zao fa lao izy anagna safidy malalaka manana safidy amin'izany ary mangataka ny anokafana ny enquête manodidina andregny fifidianana regny. Tadiaviny fa ny zafisoa ny ampanjaka no anoagna anazy amin'ny adalàna rehetra nataony amin'ny alabato sy ny sisa sy nyzarainy evato karaha mpifidanana fa zay olo tiany nomena misy tranga teto evato zany. Isany no mafisin'izy ireo fa takinany fahendren'ny HCC manoloana ireo tranga ireo. Arak'izany dia ametraka fitoriana miaraka amin'ny profo rehetra eny anivon'ity andrim-panjakana ity ny kandida ary mitaky ihany koa ny firaisan-kina ny malagasy rehetra indrindra fa ireo kandida mba samy ampiariary ny fandikan-dalàna izay niseho rehetra nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka teo iny. Eo amin'ny fampandrosoana sy ny seham-piariana kosa dia ananan'ny Madagasikara betsaka ny ronono sy ny vokatra azo avy aminy ary afahana mivelatra tsara mihitsy eo amin'ny fampandrosoana ny toekarena izany. Izay indrindra no antony nisin'ny fampisehoana sy fampiratiana ny tontolon'ny ronono etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ary natratra zato mahery ny mpandray anjara sy mpisehatra tamin'ny izany. Ndeo arahantsika ny tatim-baovao momba an'izay. Iray litatra mahery kely isambatan'olona ny filan'ny malagasy ronono. Fantatra izany nandritra ny fanokafana ny fampiratiana momba ny ronono izay nokarakarai ny MDB etsy amin'ny lapany fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Etsika izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ka tanjona ny ampafantarana ireo vokatra sy ny mpisehatra izany eto Madagasikara. Betsaka ny dingana efa vita nandritra ny 50 taona izay nijoroan'ny MDB izay raha ny fanazavana fa isan'ny mampiavaka tamin'n'ity etsika izay nanomboka androany ity ny fisiny ny famelabelarakevitra na ny conférence izay natao teniny antoerana. Satria tamin'izany fotoana izany a nanodidina ny 5 litatra isan'olona isataona no fanjifan'ny malagasy tsirairay avy ny ronono ray sotrokely zany sotrokely na dite isan'andro no ronono sotrotsika. Amin'izao fotoana izao a dia efa manodidididina
any amin'ny maherin'ny folo ka hatrany amin'ny 5 folo litre isan'olona isataona zany ny fanjifan'ny malagasy ny ronono. Efa zava-dehibe zay satria nisy ezaka maro ny rana tamin'ireo nandalo niaraka tamin'ny MDP ny amerikana tamin'ny alalan'ny projet de développement fidèle l'indolex tamin'izany fotoana izany. Tonga indray ny Union Européenne tatỳ aoriana nanao ezaka ihany koa mikasika an'izany fa nitsy ny votsitra tao anatin'izay ezakaizay dia ny fampiakarana ny fanjifan'ny olona ny ronono. Anisan'ny zavatra tsapa sy nanahirana teto amin'ny firenena nandritra ny taona fo maromaro dia ny fisian'ireo toerana zay mivarotra ronono zay fantatra fa mitapidrano kanefa dia toa midy ohatra ny anany any andrehetra eny ny ronono. Zato mahery ireo mpandray anjara amin'ny fampiratiana sy ny fampafantarana ireo vokatra vita ao aminy. Raha ho an'ny tiako manokana izay isan'ny mandray anjara amin'izao hetsika izao dia misy ny tolotra vaovao ary tanjona ny anomezana fahafampo ho an'ny mpanjifa. Amin'izao foaran'ny ronono eto amin'ny Palais de Sport izao dia manasa antsika mpanjifa ny vokatra tiako rehetrarehetra izay eto amin'ny standan'ny tiako ho tonga anjifan'izany vokatra izany atao aminay eto satria mandray anjara amin'izany tiako amin'izao fotoana izao. Ny vaovao dia misy no marina gold izay azonareo jifaina eto aminay eto vaovao be izay zavatra izay satria izay anisan'ny nandrasanareo hatramin'izay dia ho avy eto izany izao marina gold azonareo jifaina izany marina gold izany manomboka amin'ny andro an'ity. Dia ny ankoatr'izay moa ny vokatra rehetrarehetra fantatrareo mikasika an'izany tiako izany ny yaourt, ny fromage, ny beurre, misy le beurre tsara ho misy le buteur ihany koa ohatra le marina gold dia misy ihany koa le ronono mana le ronono amin'ny briky tsara tarehy be izay akafizinareo iny dia misy ny tiako fruit ny olympique en classique koa ny entinay atao izany azonareo jifaina ny amin'ny fahafahapoanareo ny tanjonay dia tongava fa ianareo nandrasanay mankasitraka tompoka. Mitohy moa ny hetsika ary dia manentana ny rehetra izany hoe ny vahoaka malagasy ny mpikarakara mba ho tonga hitsidika eny antoerana. Izany fantatra ihany koa nandritra ity fotoana ity fa mbola betsaka amin'ireo mpisehatra amin'ny ronono no mbola manafatra akora any ivelany noho ny olana maro samihafa misy eto Madagasikara. Eo amin'ny resaka fifamoivozana eto andrenivohitra dia maro dia maro ny posy sy ny sarety izay atarehan'olona eto Antananarivo izany. Matetika izy ireny no manao lozam-pifamoivozana ary miteraka fifandonana sy fikorontanana mihitsy eny an-dalana rehetra eny satria tsy misy ny permis mazava loatra, tsy misy ny fiantohana na ny assurance dia manahirana ny toetra raha. Maloana n'izany indrindra dia nampafantatra ny lalàna sy ny fampiarana izany lalàna izany eo amin'ny sehatra ny fifamoivozana ny polisy munisipaly eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra izay miantefa indrindra amin'ireo mpitondra ny sarety zany sy ny posy. Nory fitiavana no mitatitra ny vaovao sary ny tahiry ny aina. Anisan'ny mampimenimenina sy mampitaraina ireo mpampiasa lalana ny gabraraka ataon'ireo mpitarika sarety sy posy eto Antananarivo. Arak'izany dia nandray andraikitra avy hatrany ny vondrona polisy munisipaly ny zoma 7/5/2024 namory ireo tompony sy mpitarika posy sy sarety eto Antananarivo tamin'ny tranompokon'olona Isotry nanamafy ny fampahafantarana sy fanentanana ireto farany mba hiverina ao anatin'ny ara-dalàna satria ampiarina ny lalàna amin'ny mandika izany. Sy voizao ihany izay nandray andraikitra efa misy ny arete izay efa navoaka ny tanàna Antananarivo ary efa niatra foana izy io hatramin'izay niezaka efa nataon'ny polisy munisipalina nanomana izany dia nifampikirana fanagazana ny posy sarety ireo izany ary efa tsy manajana anany zareo. Ny anton'ny fampiantsonandroany ihany koa dia fanentanana azy indray iverina ao anatin'ny lalàna tanteraka fa hitany tsy fiteveny zavatra ataon'zareo zany. No amafisina ary efa manomboka amin'ny 7 hatramin'ny 10 maraina amin'ny 8:30 hatramin'ny 2 tolakandro amin'ny 4 mandrapisava ny fitoanany fifamoivozana dia ora tsy azo ivezivezen'ny posy sy ny sarety. No amafisina ihany koa efa tsy azo idiran'ny posy sy ny sarety ho ito ampovoatany asiny amin'ny toerana fiakarana toa Analakely, Anosy, Mahamasina, Ambohidahy sy ny sisa. Tsy azon'izy ireo entina ihany koa ny entana toy ny ranotany, ny barika, ny kidoro eponge ary ho ferana ray taona sasany ny avesatry ny entana tokony ho zakany sarety ary 500 kilao io kosa ho an'ireo posy. Marina fa 500 ny isan'ireo tompona sarety sy posy ao amin'ny FTPSA na fikambanana tompona posy sarety eto Antananarivo.
Amanalina kosa no isan'ireo posy sarety izay mifamezivezy eto Antananarivo. Araka ny nambaran'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny vondrona polisy munisipaly, Razafin'ny Zatovo Moïse, dia efa fantatr'ireo mpiantsehatra eo amin'ny sarety sy ny posy avokoa ireo lalàna izay mifehy azy ireo fa fanamafisana sy fanentanana fotsiny no tena natao androany. Efa niatratrany ihany koa ny lalàna kanefa dia mbola tsy mitsahatra ny manentanana ihany ny eo anivon'ny vondrona polisy munisipaly mba hahafahany tsirairay mitandrina. Tsara ihany koa no manamarika fa efa eo ampametahana ireo takela-by famantarana ny lalana tokony izorany sarety sy ny posy manerana ny kommuna Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana ireo tompona andraikitra. Efa nisy ary efa niatrahatra amin'izay ny lalàna fa zava-dehibe ny fanomezana ny fananarana sy ny toromarika ho azy ireo mba hahafahana manaja izay lalàna tokony hizorany sarety sy ny posy manerana ny kommuna Antananarivo renivohitra izay. Entanaraka izany ny tsirairay mba samy hanaja ny lalàna sy ny fandaminana izay apetraka. Fa mitohitra ny kosa ny fampiofanana izay hoentin'ireo pompier kanadiana izay omena moa zany an'ireo pompier na sampana mpamonjivoana eto Antananarivo renivohitra niavaka tamin'ity androany ity satria teny amin'ny faritry 70 hektara no nampiarana an'ireo traikefa sy ny zavatra rehetra izay niofanana niaraka tamin'ireto pompier kanadiana ireto. Ndeo arahantsika ny momba an'izay Dina Razafy manotrona sary ny tahiry ny aina. Tetsy amin'ny galana 70 hektara indray no nanohy ny fanazaratena ny mpamonjivoina ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny mpampiofana mpamonjivoina avy any Kanada. Ny fiatrehana ny mety ho loza famaizana eny amin'ireny tompon-tsinjarana solika ireny no natrehana androany ka nizaran'ireo mpamonjivoina avy any Kanada ny traikefany. Mitondra fanazavana ny lieutenant colonely Ramanoara Franky lehibe ny mpamonjivoina eo anivon'ny CUA. Nanao izay a fanazaratena mivantana makasika ny afo na solika na carburant zany. Raha malala fa ny solika dia tena mampitodoza satria tsy vitan'ny poka fa dia mbola rana firehetana avy hatrany a sarotra zany a mafy zany a ary manahirana koa noho izay indrindra dia miomana avy hatrany zay amin'ny fizarana ny toerana fizarana ny fisahanana ny fomba famonoana afo rehetra. Marina aloha fa mbola tsy dia tena nisy tranga vaventy ny hatramin'izay ny hoe firehetana station ka nihitatra ka niteraka fahavoazana angezabe teto amin'ny tanàna fa tsika zany a dia efa manomboka fantatra ny hoe aleo misoroka toy izay mitsabo. Ilaina ny fanazaratena toy izao raha ny nambaran'ireo mpandalo nahita izany hetsika izany. Tompontsoa azontsika amin'izay tonga dia tena mba hitovizantsika amin'zareo zany mba zahontsika tena hoe lesona bebe kokoa. Tsara ka ilaina tena kingakinga mihitsy zany raha mahafinaritra raha manana trakefa mampianatra ohatra zany fa sanatria misy ny loza dia mba kingakinga kokoa zareo. Ohatrany hoe misy ny vona mahazo tana tonga dia mba voavonjaignana le tsara ao anatin'le vona. Ny fanazaratena izay nitanterahana teto moa dia niarahana ihany koa tamin'ireo mpamonjivoina sy ny tsy miakana dia ny orinasa galana izany. Matotra ny fiarahamasan'ny rotota hoy ny tompona andraikitry ny orinasa Andriamatoa Maxwell. Iroso amin'ny fiarovana ireo toerana manatantara sy ny vakoka indray moa ny mpamonjivoina eto Antananarivo renivohitra ka tomboka eny amin'ny rovana Ambohidratrimo izany ny herinandro ho avy izao. Hiditra ihany koa izay a amin'ny fiarovana ny patrimoine national dia ireo rova zany a manatantara satria fantatsika tsara ny fahavoazana lehibe aty aoriana ny fahamaizan'ny rova. Mbola misy olatra foana na dia 50 taona aty aoriana zany. Anao izay aty any anana ny loza izay mitranga amin'ny olona sy ny fananan'ny Madagasikara. Atreto zany a ny zavatra tokony ho ataontsika ao an-tsaina voalohany a dia ny fanomezan-danja ny fiarovana sy ny fiaraha-misalay
amin'ny loza ngeza be. Aorian'i Madagasikara dia firenena maromaro aty Afrika no azo tombony amin'ny fanazaratena zarain'ireto mpamonjy voina kanadiana ireto, ka anisan'izany i Togo, Burkina Faso, Benin ary Cameroun. Eo amin'ny vaovaon'ny finoana kosa, Rabitso no tanterahana ny antsoina hoe andrombavaka maneran-tany, io ilay antsoina hoe Global Day of Prayer. Firenena eo amin'ny 200 eo no miatrika azy io, ary anisan'izany i Madagasikara, fotoana manokana hitondranam-bavaka ny firenena sy ny zava-tsarotra mianjady amin'ny atolotra eo ampelatanan'Andriamanitra izany rehetra izany. Etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina no hanatontosana ity fotoana lehibe ity, ary ny mpikarakara kosa dia ny eo anivon'ny fikambanana mampely baiboly sy ny fikambanana mpiara-mamaky baiboly. Edena Elia no mitatitra ny vaovao, sary ny Mathieu Prince. Rehefa manakaiky Pentecosta toy izao no anatanterahana ny andrombavaka maneran-tany na ny Global Day of Prayer, efa fanao ny firenena 200 maneran-tany izy ity, izay miompana indrindra amin'ny fitondrana ambavaka ny firenena. Manana ny tantarany andohany nefa ity andrombavaka lehibe ity, na tonga azy ho tonga amin'izao andiany fa 50 izao. Tena ny andohan'ilay izy zany a tany Afrika Atsimo, tamin'ny alalan'ilay mpanompon'Andriamanitra antsoina hoe Graham Powell, dia izy no tery tamin'ny toejavatra izay nitranga tany Afrika Atsimo a, ny fahasomban'ny fiarahamonina, ny fahasomban'ny firenena, na lafi ny ara-pitantana, na ara-toekare, na ara-politika, dia nanentana ny fiangonana rehetra tany Afrika Atsimo izy hivavaka. Dia iny a no niaingana, fa rehefa hita hoe tery ary lina tamin'ilay izy ny firenena nanodidina ny Afrika Atsimo, ary hita ihany koa ny fiatraika an'ilay hoe fitondranam-bavaka ny firenena, dia lasa nanana dimension continentale Afrika ilay izy. Dia avy eo a tsy nijanona teo Afrika fa ny tany Eropa ihany koa zany a nahatsiaro hoe ilaina ilay izy, dia izay no natonga azy hoe Global Day of Prayer, hoe tena ilain'ny kristianina sy ny fiangonana kristianina ny mivavaka ho an'izao tontolo izao, mitondra mivavaka ny fiainan'ny firenena, ny mpitondra ny vahoaka sy ny sisa. Tsy anavahana finoana fa ny kristianina rehetra dia voankasika izany avokoa. Ho antsika eto Madagasikara dia Rampitso Sabotsy Valjona no anamariana ity andrombavaka ity etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Ny fikambanana mampiely baiboly malagasy sy ny fikambanana mpiara-mamaky ny baiboly no mikarakara izany. Ny ho atao raha ny rampitso zany a dia ny fisian'ilay filaharambe ho fijoroana vavolombelona ny fiangonana sy ny kristianina, hoe misy eto amin'ny firenena ny fiangonana kristianina, ary serina hitondram-bavaka ary endriky ny fampandrosoana sy ny fitondrana fanehoana fitiavana an'ilay firenena zany zay zavatra izay. Dia io a le hoe manomboka amin'ny folo a miainga eto amin'ny Bibliothèque Nationale ny fandehanana tongotra, fa ny fandehanana amin'ny fiara karazana carnaval kosa dia miainga eny amin'ny Stade Maki a, ary miainga ato amin'ny tsangambato Ambohijatovo, dia miona ao amin'ny kianja Mahamasina zany a, amin'ny roa sasany kosa ilay fanompom-pivavahana izay iombonana ny zavatra rehetra tao amin'io a, dia iombonana amin'ilay hetsika eraky ny firenena 200 mahery eraky n'izao tontolo izao, ny fomba hitondrana ny fanompom-pivavahana, ary ao anatin'io zany no hivavahana ho an'ny firenena malagasy a, ny mpitondra azy a, fampandrosoana sy ny sisa sy ny sisa izany. Mariana moa fa tsy mijanona ho daty mitovy akory no anamariana ny Global Day of Prayer isan-taona, fa ao anatin'ny andron'ny Pentecoste na manodidina io andro io, izay midika ny fahafenoana sy ny fanatrehan'ny fanahy masina. Eo amin'ny vaovao hafa mihitsy, mihamanakaiky ny datin'ny 25 jona anamariana ny fiverenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara. Maro ny fitaovana izay hoentina manamarika an'io daty io, izay efa hita taratra eny amin'ny tsena rehetra eny.
tsy mbola mandeha loatra nefa antsena amin'izao fotoana izao raha ny fanadiadiana nataony Jessica Miray satria mbola tsy manambola ny olona mbola sahirana amin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro any amin'ny fandraisam-bola any izay vao everina andeha izay tsena manoloana ny fanamariana ny 25 jona izay ho an'ireo olona zany mazava loatra mandray vola isam-bolana. Jessica Miray ary no mitatitra ny vaovao sary ny mano randremalala. Vao miantomboka ny volana jona efa manomboka mirantho mameno ny tsena eto Tsaralalàna ihany koa ny fitaovana fampiasa amin'ny fankalazana ny fahaleovantena toy izany ireto ariendriny ireto. Misy eto ny vita gasy fa misy ihany koa ny vita sinoa. Fa na dia voalaza ihany koa aza fa voarara sy tsy azo atao ny fivarotana tsipopoka na ny antsoina hoe petara dia saika mbola ahitana azy avokoa ny mpivarotra rehetra ety. Ambinentana tsy lanin'ny taondasa avokoa nefa no mbola amidy ny mpivarotra eto fa tsy mbola maka ny ampamongady akory. Raha ny fanazavana ireo mpivarotra trano dia to hafahafa be hoy izy ireo raha ny fety ny 25 jona no tsy mivarotra tsipopoka satria ireny ihany koa no tena be mpitady. Raha ny vidinentana kosa indray dia saika nahitana fiakarany zato hatramin'ny arivo ariary avokoa mitahany tamin'ny taondasy. Ireo kilalao ireo ariendrina afomanga misontotra daholo ny vidinentana ka raha kilalao amidy 5000 zao taloha dia lasa namarotana anazy 5000 taloha dia zao lasa vidina 5000 7500 ohatra hoe 500 nalaina na 200 tsy makatombatra be satria kilalao ilay izy fa tsy hoe entana isan'andro. Fiantombohan'ny volana jona mbola tsy mandeha mihitsy ny tsena hoy ireo mpivarotra. Ny tapatapaka ny volana jona izany hoe ny 17 ny volana any vao tena manomboka ny tsena. Ny petara sy ny arendrina ny tena be mpividy ary efa manomboka miverina manjifa ny arendrina vita gasy ihany koa amin'izao malagasy 200 ariary ihany koa dia efa mahazo arendrina vita gasy kelikely toy izao. Mahatratra hatramin'ny 5,100 ariary kosa ny lehibe indrindra. Eo amin'ny fiainam-pirenena ihany dia resaka mandeha etserony amin'ny hoe refin'ny sainam-pirenena. Fanontaniana mipetraka ny hoe firmarina moa no tokony refiny izany sainam-pirenena izany satria raha ny hita etsero ao ny lehibe, ao ny atonitoniny, ao ny madinika. Anisan'ny fanadiadiana nataony Laurette Berton momba an'izay andeha ho arahantsika avy hatrany teo amin'ny sarin'ny manorandremalala. Araka ny fanazavan'ny tompona andraikitra izay isan'ny mpikarakara ny hetsika fankalazana ny 5,500 taona ny fahaleovantena dia misy karazany ny saina ampiasaina miankina amin'ny toejavatra sy ny toerana ampiasana azy. Misy ihany koa ny refy tsy maintsy arahana sy ajaina amin'izany. Ny sainam-pirenena dia voalaza fa fanonana azy dia fotsy, mena, maitso. Ohatr'izay koa ny filaharany rehefa ahantona izy. Fotsy, mena, maitso. Ny refina tokony ampiasaintsika ny any an-tokantrano dia 30 cm x 45 cm na 50 cm x 75 cm na 90 x 135 cm. Ny kely indrindra azo ekena dia 20 x 30 cm. Any amin'ny biraom-panjakana dia misy ny atao hoe pavillon national izay mipetraka amin'ny lavama 15 m ny tao an-tsaina dia 180 x 260 ary any amin'ny EPP sy ny CEG dia toy izay ihany koa. Ny EPP dia amin'ny 9 m ma ny fitao an-tsaina izay ihany dia 1.50 m x 1 m. Any amin'ny CEG amin'ny matiny koa ny tao an-tsaina 20 m dia 1.80 m x 1.20 m. Zay no any dia any ampiroam-panjakana efa teneko teo zany amin'ny 15 m na any amin'ny hôtel de ville zany amin'ny hôtel lehibe hôtel teneko eto le trano lehibe anankiray fa tsy lehetrentsika anazy tranom-panjakana lehibe anankiray na any amin'ny ambasady io lehibeteto zay 15 m zay ny aravana. Ny farany ekena azo ekena zany ma eny amin'ny toerana zay anaovana azy dia 7 à 6 m azo ekena tsy biroam-panjakana zay efa toerana tsotra fotsiny azo anehoana zay. Momba ny aingo ny hafa na ny kiromborombony izay hita eny amin'ireny sainam-pirenena ireny dia misy ihany koa ny fanampanazavana nentin'ny tompona andraikitra manoloana izany. Napetraka i commission civisme mihitsy hoe izay le fanovana
zay le hoe fampandrosoana. Ny saina rehefa mivoaka ny trano, rehefa avoaka ny trano izy zany a dia tsy asiana n'iny kolombolombony iny, fa rehefa ao an-trano kosa izy a dia karazana ohatra ny hoe décoration, dia izay décoration zay a dia azo asiana. Kanefany a mbola misy karazany ihany koa izy hoe rehefa inona izy a dia le mangirangirana, rehefa inona izy a dia le fotsifotsy. Dia ohatr'izay koa iny saina apetraka eo amin'ny tômôbily mpanjakana iny rehefa le mitondra olo manan-kaja. Vaovao hafa mihitsy no anoizantsika ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Tsisy viana amintsika intsony izany mpanakanto Gottlieb izany. Tsy eto toerana izy amin'izao fotoana izao fa any New York, any États-Unis izany. Fantaniana mipetraka ny hoe inona no ataony any. Andray anjara amina fampisehoana karakarain'ny fiangonana ao New York i Gottlieb. Ary ny tena zava-dehibe ihany koa amin'ny tidiany any États-Unis ity dia ny ionany Gottlieb amin'ny filoha amerikana Donald Trump. Dia ho rahantsika ny momba an'izay, tateriny Noro Fitiavana, sariny Tahiry Niaina. Anisan'ny mpanakanto malagasy manana ny maha izy azy Gottlieb. Ny gadona New York ny tena ny androany anatanteraka fampisehoana izay iarahana amin'ny fiangoana kristianina malagasy ao antoerana tanterahina ny 5 jona ho avy izao. Manasantsika amin'ireo seho anankiroa izay atao a karakarain'zareo ao amin'ny fiangonana, efa roa fampimezana kokoa miaraka amin'ny hirahira miaraka momota satria relizion roa ianareo, satria be dia be ny zavatra atao ao e. Ny fotoana angamba tsy ho ampy amin'izao fotoana izao. Ankoatra izay, ioana mivantana amin'ny filoham-pirenena Donald Trump ihany koa ny tenany ka nyresaka manodidina ny Coupe d'Afrique des Nations no velabelarin'ireo tonta ao anatin'izany. Dia izay ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS. Isaorany ianao naharitra hatramin'ny farany. Samy tain'Andriamanitra veloma tompoko.